faradoboka cours CPE fidirana 3e vague ny 7 octobre 2024 ho anao izay anala ny fanadinana baccalauréat série ACD mitoy ny fisoratana anarana ao amin'ny EPP fiofio sy plaque barday Ambohimandamina. Efa azo alaina ihany koa ny convocation ho an'ny baccalauréat ao amin'ny EPP fiofio. Cours CPE manolotra anao ny vaovao. Tena tsara ny tranonao ve ianao? Ny FDC eto tsara mandroso dia mivarotra karazana varavarana sy varavarankely vita amin'ny vitre. Misy ihany koa ny vitrine, vaisselier, ny pupitre, ny caisse ary ireo kojakoja maro isan-karazany izay ilainao ao an-tokantrano toy ny rideau, ny fahitalavitra sy ny jiro mandeha amin'ny herin'ny masoandro. Kotongava raha mitsidika ny FDC eto tsara mandroso eto akaiky ny paty à l'hôtel fa miandry anao izahay. Misy ny fianambidy 10 isanjato. Perfect Informatique, enceinte immeuble hôtel Akbar, vend des matériels informatiques, souris, clavier, imprimante, disque dur interne et externe, clé USB, câble réseau. Perfect Informatique vend des appareils informatiques, ordinateurs de bureau, écran et unité centrale, pièces détachées d'un appareil informatique, consommables informatiques, papier A4 et encre imprimante, dépannage et maintenance appareils informatiques. Contact 03205 413 87 034 11 752 53, ouvert de 7h30 à midi, 14h30 à 17h30. Perfect Informatique, enceinte immeuble hôtel Akbar. Eny ary tompoko lasy tompoko vavy ankafaliana no hiarabananao ny tokantrano any ao anatin'izao fotoana ny fampalalam-baovao izao manasanao anaraka ny antsipirim-baovao hatramin'ny farany. Eto Badona dia maromaro ny vaovao maro loko izay atolotra anao ao anatin'ity fotoana ny fampalalam-baovao ity. Ny tontolon'ny tsy fandriampahalemana nisy indray ny fifandonana teo amin'ny tanora ao amin'ny fokotanin'ny fiofio sy ny fokotanin'ny Tsararano. Nisy ny naratra tao anatin'izay fifandonana izay. Nisy ihany koa ireo fitaovana maro izay naratra nandritra ny fifandonana. Tonga teny an-toerana ny mpitandro ny filaminana nijery ny zavanisy ary nandamina ny ity toedra raha ity. Horantsika ny fanampanazavana iaratsika amin'ny Crépin Randrianjafy. Raikitra ny sahotaka teto amin'ny fokotany fifio sy Tsararano ny maraina teo. Ny fampitora-bato ireo tanora. Ankoatr'izay moa dia nitondra antsimaranitra ihany koa ireo tanora avy amin'ny fokotany Tsararano raha ny fanazavana ireo mponina avy amin'ny fokotany fifio. Ho an'ireo solotena ny mponina avy amin'ny fokotany Tsararano dia misy antony nahatonga ny disadisa hoy ity renim-pianakaviana iray ity. Zavatra mandalo tompoko zao anadako avy nividy entana tany Amabibo nandalo fifio dia rehefa nandalo teo tonga dia tora-bato be nahazo any lohany miaraka amin'ny entana ny lasa jiaby. Rehefa avy vaky lohany dia nody izy niantso rahalany dia rehefa niantso rahalany izy nandeha nanatona indray tany tonga dia efa refokon'olona ny fifio tsy akanavaka fokon'olona ny fifio miaraka amin'ny hémorragie anankiroa andeha nomele aminay eto le fokon'olona farany hémorragie tora-bato dia zay Tsararano milefa. Zay tompoko zavatra mampalahelo anay. Aiza nareo fanjakana amin'ny zavatra ohatran'izany. Zay Tsararano vefa victime amin'ny resaka mele dia mahatonga nareo manao an'izany. Mba arovinareo zay ty arov natakaritenay ratsy fa zay resaka manatsara anazy nefa olona vao mahay manao mandotonay. Zay tompoko zavatra mampalahelo anay mba jerena rehefa fanjakana zay raha anadako boaka videntana vaky loha izy ao dia le olona avy aminay eto foana kondro no entindreo any. Tsy maintsy nirosy tamin'ny fanapohana basy teto amin'ny alalan'ny ity fidanitra araka izany ny mpitandro ny filaminana izay tonga teto dia ny polisy pirenena sy ny zandary mba ahafahana mandrava reto olona ny vorivory reto mba ialana amin'ny mety fihitarany raharaha. Ho an'ireo mponina amin'ny fokotany fifio dia nitondra fanazavana izy ireo ka tahaka izao ny fanazavana. Taoriana ny lalabaolina kitra izay efa nitanterahana volana vitsivitsy izay naharesy ny fokotany Tsararano no miteraka ny disadisa hoy izy ireo. Zavanisy zany izy ty ady faela zany ady ny tsaiky loatonta reto fifisy Tsararano. Nisy baolina zay manatao tato matsy zay
dia finaly ny afarany raha io dia nandresy mafifio tamin'io dia tsy tantiny tsara rano ireo ma nanomboka tamin'io lagera fa nandeha dia efa nilamindamina io zavatra io dia katy jour taprès-n'io zany navoka tsara rano ireny nandeha nanavoka tao ka zay efa gagagaga satria ma zay miantso polisy tonga eo polisy ireo tsy hita lasa kely polisy ireo avy ka le zavatra tena mampatahotra anay zany le reo samby zaza manoa adalanandreo lasa mbakata le ray aman-dreny varobarotra amin'ny sisiny amin'ny lala aminay eto mitebiteby manao karaha ty fa tsy mahazo trano-panay mihitsy varotra kely reo aoronandreo entanandreo amintsika miteny zao izy misy plasy fivarotan'olo ao mikantsikantsanaandreo fa maty rodana mihitsy trano ao am'izao ty ka zay tompoko dia mitaraina aminareo mpitondra fanjakana tantsika ty tandalana zay mba miangavy mba hanovanareo patrouille matetika aminay ty fa tena miaina tena tsy miaina mihitsy zay fifeto mitebiteby lalandava am'le fanaovandreo azy zavatra nandalo androany maraina be tamin'ny fito reo efa navy nandeha nanafoka tao fifito ao dia mahatondra arma reo meso sy ny tariny jiaby dia izy io nisiany tsanga le zavatra rodana fivarotana composé rodana ao tena rodana amin'ny ankitiny io afa somonga nisy moa teto ny fahasimbana ara-pitaovana ankoatra ny faharatsana na azo ilay tovolahy teny amin'ny fokotany tsara rano toeram-pivarotana lasopy sy vary amin'ny anana iray no lasibatra ny fahasimbana noho ny atezerany tanora avy amin'ny fokotany tsara rano za ndraiky nahita le élément tsara rano tonga teo maromaro reo mitady tsy aiky fifio tera tsy nahita tsy aiky fifio akirikirindreo amizay basy alô simbatsika bankety simbatindreo amizay le bankety zany to de efa samby kila raha io mety fa malemilemy samby fampisotisotona tera de rodana de tadiavindreo tsy aiky tsara rano tsisy nahita olo jiaby zitandreo mila menacendreo za misy makamaka sara za misy makamaka sara re boko lasa nitady olo fifio ka izy misy mivatra tam'izany faniary le mpivarotra tafalany varotra anazy tao mitondra meso kobe ohatra misy rano makoba maromaro raha mitanandreo vato ireo mpitandro ny filaminana rehetra zay tonga teto amin'ity raha ity dia niezaka nandamina ny andaniny sy ny ankilany nisy moa ny voasambotra olona miisa roa zay noentiny polisy pirenena andrasana arak'izany ny fandaminana ataon'ny fokotany ny andaniny sy ny ankilany sy ny mpitandro ny filaminany mba tsy verimberenany intsony ity raha disadisa misy eo amin'ny poniny fifio sy tsara rano ity izay ny fifandonana teo amin'ny tanora ao amin'ny fokotany ny fiofio sy fokotany ny tsara rano ny maraina teo fa ny lozam-pifamoivoizana kosa nitrangana lozam-pifamoivoizana ny teny amin'ny lalam-pirenena fa efatra omaly ariva raha ny fantatra dia fiara tsy mataho-dalana iray no nandona fiara bajajy ary nandona ihany koa moto teny amin'ny iny lalana miazo ny fokotany antany malandy iny raha ny vaovaovao ray dia mamo ilay mpamiry fiara tsy mataho-dalana horantsika ny fanampanazavana mifandraiky amin'izay vaovao izay fiara tsy mataho-dalana iray nandona bajajy fiara ary moto omaly fa 4 ny volana septambra tokony tamin'ny 9:00 raha ny nambaran'ireo olona nanatry maso dia teny amin'ny faritry ny mahatsinjo no nandona moto iray ilay fiara tsy mataho-dalana ary niakatra teny amin'ny lalan'ny Ponfitim iazo ny galana Manjarisoa no nandona bajajy sy fiara iray ity fiara tsy mataho-dalana ity nitsoka avy hatrany ilay mpamily raha ny fanazavana voaray dia mamo ilay mpamily izay nanao ny lozam-pifamoivoizana en fait zay zany avany izy efa avy amin'ny couloir avany izy no efa nitsifatsifana tamin'ny fiara io de sady sendra namboteazy ohatr'izao de le motoko nijanona teo ampovoany teo de izy nitsifana avany de tonga de nidominy avy eo de le motoko efa simba ady aveo izy mivoaka de hoe ahoana ozy ny teny ny azy ifanarahana de ady io ny teny hoe andaozy izy ny teny de hoatsy aloha azy de hoe antsy io ny teny ny hoe no mifanaraka am'le zavatra simba sy asiny tariny afara ao za ozy izy ny teny avy narahana am'izay izy aveo de to de nity antsifana be saika andritsoka de io nidona tam'zareo retit io mamo ve fahitanao anazy mamo izy mamo tena tsy mahatsiaro ny tenitena mihitsy ary izy mitondra ny fiara io de nalaina vidéo daholo moa zany ny trajet nakaty teo zay izy talohanareo zany lalana izy talohanay efa tary anaty village tary izy nefa nigafigafy olona de io avy nandona natary io aloha za aloha zany voalohany indrindra avy nandonanay izy de lefitra aveo ny tompony
le 4x4 teo aloko satria nitompony le 4x4 teo aloko avadonany le motoako dia ady avion zay zany dia ifanaraka tamiko teo dia tao dia io mbola nandona an'io ndray dia io dia tao dia miaraka avy eo daholo ndray zay itôbily io zao boaka any nandeha mafy be dia ty bajaty 4x4 aloha ty tato nandeha moramora za tamin'ny sisiny lalana ty nday fosa ty saika 4x4 fotsifotsy io avy eo zay izy nialanakay dina tany bajaty ty zay izy bajaty io chauffeur iny leva zay izy teo lefa aiza chauffeur io tsy haiko mihitsy fa nandesy mpirenena azy lesy mpampiany tôbily lasa nitsoka any tôbily ara tsy vita kalvitesy fa nikalina vaty be vao nijanona niteraka fitohanan'ny fiara ateny amin'ny lalana miazo ny sotema ny fisiny ilay lozam-pifamiovoizany nanomboka tamin'ny 1:00 hatramin'ny 7:00 no nahitana ny fitohanan'ny fiara tonga teny an-toerana ny mpitandro ny filaminany nanao ny asany ary nandamina ny fifamiovoizany ary nilaza ny anonotra izay simba rehetra ilay mpamiry fiara tsy mataho-dalana izay nanao ny lozam-pifamoivoizany izay ny zava-nisy teto mahajanga ho maly ariva nanomboka tamin'ny 1:00 hatramin'ny 7:00 no nisy ny fitohanan'ny fiara ateny amin'ny lalana miazo ny antany malandiny fa efa nambara teto anatin'ny fotoana ny fampalalam-baovao fa zazalahy 5 taona no nately ny ranomasina teny amin'ny village touristique ny 17 ny volana septambra lasa teo raha ny vaovao ray dia efa hita ny nofo mangatsika ny ilay zaza ho maly ariva no nahitana ny nofo mangatsika ny teny amin'ny sisiny-dranomasina ny village touristique teny toerana Crépin Randianjafy tatitra amintsika ny antsipirim-baovao hitaka anatsingeva ny ranomasina teny amin'ny village touristique tsy lavitra loatra ny torapasika ny nofo mangatsika ny Christian zazalahy 15 taona ponina eny amin'ny fokotany antany masady ny alakamisy tokony tamin'ny 3 ora sasany teo no nahitana izany taorina ny fombafomba nataony fianakaviana niaraka tamin'ireo mpandala ny fomban-drazana sakalava zao tonga ry amin'ny 3 za manao ataka fa amin'ny 3 sasany na amin'ny 4 hitatsika ho arazo iny satria efa folaka le andro lakamisy fa raha tsika nao ataka maraina tsy hitatsika io satria ary tsy eken'le tompon'ny tany ary ireo tompony anaty rano ato dia mbola niantso koa zany satria zay fampinamana rano mbola kely naniraka satria izy papaben'le zaza naniraka koa le tsadavo manantany-toly ao adoany dia nitady anakay reo hitandreo ma zany dia zany teny zao tongany amin'ny 3 atsika manao ataka tonga teo zao tamin'ny 2 sasany dia miamby amin'ny 3 atsika manao ataka tonga tamin'ny 3 nanao ataka zay amin'ny efa dia manakasina sy ireo tompon'ny tany jiny tany zay niany tany anaty rano ato avao i Christian fa tsy saza azy mipetraka any fa manana ray aman-dreny io manana fianakaviana ka malahelo ny fianakavianany dia nitondra fandrama zareo tondra 12 anakoroa reo sy ny bombo nanaovanay fomba ary tamby nanaovanay teto anaty rano dia nivaly le ataka dia hita somatsara zany le razana io Christian tsy voasambany akory zao no nitrangany tranga tahaka izao nahazo an'ny Christian izao efa matetika teto amin'ny torapasika ny village touristique mazava ny resaka araky ny fanazavany ny mpandala ny fomban-drazana sakalava fa tsy azo sekehana na iza eto amin'ny village touristique amin'ireo ora sy andro voatondro ireto tokony nasiana plaky eto talata tontolo andro eto tsy azo sekena larobia amin'ny 12 farany miseky satria vao miditra amin'ny 2 dia fa lakamisy io dia lakamisy tontolo andro tsy azo sekena eto fa fadiny tany ary tsy mitondra voanjo ny akoho ny kosoa tsy mety eto dia misy mivaza misy mierina nefany mampalahelo zao satria le olo tsy manantsiny zaza tsy manantsiny mbola enao 12 taona ho tavandrainy ray aman-dreny zao lasa sorona satria tsisy potrany tsisy mpitantana eto a village nefa ny atamatavy zay raha fatany manana plaky mihitsy ireo mipetrapetraka tsy azo sekena eo misy fotoana azo sekena misy fotoana tsy azo sekena nisaotra ireo mpandala ny fomban-drazana sakalava teto ny fianakaviany Christian taorina ny nahitana ny razana nisaorana moa amin'ny mesetoly dia ny doany manatany dia faly zay fianakaviana satria raha tsy nisy azy angamba nety mbola sahirina zay niotikodina ty sy ary tsy nahita vahaolana fa no ny fahitanay ny mesetoly zany no nahitanay an'izao zavatra zao tonga teto ihany koa nitsirika ny razana ny avy eo anivo ny mpitandro ny filaminana ny gendarmerie pyrénéenne ny polisy municipaly ary ny mpamonjy vonina
niaraka tamin'ny bemasy ity farany zay nanambara fa tsy azo ataony milomano eto amin'ny ranomasina village touristique manomboka izao ary tsy maintsy andraisan'ny fanjakana fepetra enitra izany manomboka izao. Eto moa dia solotena n'ireo mpitondram-panjakana eto Mahajanga amin'ny tifisian'ny ty ranomasina eto amin'ny village ity zany. Efa navoaka ny misy didy navoaka ny commune mikasika n'ity village ity hoe tsy azo atao ntsony ny misaika aty amin'ny village touristique kanefa mbola misy ihany ny minia manao an'izany dia zao fa misy ny tranga zay nadoboana tovolahy anankiray io ka eto zany dia miteny izahay manentana izahay ary ataoko hoe mampitandrina satria hoisy ny fepetra ho raisiny ataoko hoe mpitondra fanjakana eto Mahajanga mba hirarana zany mba tsy isiany zay olona misaika zay intsony eto amin'ny village touristique ka raha misy olona mbola minia hita ka misaika aty zany dia ampiariny aminy ny lalàna zay mifandraika amin'izay amin'izany nisy ny ataoko hoe didy navoaka ny commune urbaine izay ka dia ampiarina avy hatrany zany ny sazy mifandraika amin'izay olona tratra zay minia misaika aty amin'ny village touristique izay. Tonga teto moa ny fianakavian'ny Christian naka ny nofo mangatsikany ary nitondra zany eo anivo ny fokotany misy azy ireo. Izay ny zavanisy teny amin'ny village touristique omaly ilana fitandremana ho an'olona rehetra izay mampiasa ny ranomasina eny amin'ny faritry ny village touristique. Fa ho eny amin'ny fokotany ny antany malandy isika amin'izao fotoana izao nisy ny fidinana ifotony nataon'ny lehibe ny fokotany antany malandy sy ireo sojabe ary ihany koa ireo olona manana havana milevina ao amin'ny fasany mangatokana omaly. Raha ny zavanisy teny an-toerana dia lasa toerana fanaripako sy toerana fambolena ary anorenana trano ny ao amin'ny faritry ny fasany mangatoka. Nisy araka izany ny antsoavo sy ny fangatahana nataon'ireo olona manana havana milevina ao anatiny ity fasana ity. Horantsika ny fanampanazavana azy. Nangataka ny hamerenana ny asin'ny fasana eny amin'ny faritry ny mangatokany ny komity pokotany eny amin'ny fokotany ny antany malandy sy ny sojabe any an-toerany ary ireo olona manana havana milevina eny amin'ny fasany mangatokany. Omaly alakamisy fa 24 ny volana septambra nidina ifotony nijery ny zavanisy teny amin'ny fasany mangatoka ireo olona ireo. Tazana tao anatin'izany fa misy amin'ireo fasany no voatototry ny fako ary lasa toerana fambolena ny fasany mangatoka. Misy ihany koa ireo olona izay nanorona trano. Io zany ko anatin'ny fasany io. Efa fefen'olona efa kolotrendrona novandreo akory novandreo trano. Fanaovana tsinontsinona le razana malagasy mihitsy. Atsika rehetra zany tokony atsapatena zay manao trano amin'ny toerana io hoe misy olona nge ato ambany ato hoe tsinontsinona. Ohatra ny zao ry ambany ary firy olonanay ro fa voatototra katsakatsa fa tsy hita tsony. Ahoana ny ataonay? Atsika mipoitra avy tamin'ny razana atsika. Mavandy milaza tsy mipoitra avy tamin'ny razana zany tsy rariny. Zao fa tsy rariny. Tsy hoe manangatrandry zay fa manapita hafatra amin'ireo mpitondra commune sy amin'ireo mpitondra fanjakana. Aza mba atao ohatran'izao fa lasa abus de pouvoir ilay izy fa tsy mety. Io zany ko anatin'ny fasana. Io voafefin'olona anaty lakoro ilay izy. Ny sasany rehefa voatototra amin'ny tany fa tsy hita tsony. Nangataka ny lehibe ny fokotany antany malandy ny mahandraisan'ny commune Ambonivohitra Mahajanga ny fanapahan-kevitra afaran'izay aingany amin'ny hanesorana ireo olona izay mibody tany asiana norona trano eny amin'ny faritry ny fasana. Fasandrazana zany agnisan'ny zavatra saropady magnerana zao tontolo zao satria ologno de velogno teo de naty atsika velogno no miaro azy ny maty tsy afaka miteny tsony. Eto Mahajanga tsy tian'ny fasana misy fasana karany afasiny lalagna eo amin'ny maison de la culture izy andro niditra ao. Nisy fasambazaha agny akaikiny Kavô agny. Kavô mihitsy fa tsy akaikiny Kavô izy n'olo niditra tany. Misy fasakarany agny Mahavoky izy olo nanivaziva io sy niditra tany. Raha vo étranger zany ajatsika gasy raha vo nitsika gasy zegny tsy voahaja. Zegny ny antony
nanaovako faneragna androany ty fahasandrasagna malagasy voazimbazimba tsy voahaja zary andevegnatsika ologno ary ny commune mbala tsara nagnaboaka no de service hoe sambia magnano tragno am'fasagna na tsy azo andevegna intsony mangatoka mbala tsy nahino zany atsika zany mahatonga atsika nanaovagna faneragna eto hoenony Madagasikara ty ny problème ny mazenga irery manibazimba ny fasana nanambara ireo sojabe anisan'ny fasana manatantara eto Mahajanga ity fasany mangatoka ity nangataka izy ireo amin'ny ministera ny serasera sy ny kolotsaina fa mba ao atao vahoaka malagasy ny fasany mangatokany nisy ady tamin'ny Komoriana sy Ajojo io adin'olo roa io lasany paritaky nanjary adiny Ajojo Komoriana zany ndraiky sud-est de ny hitatra le izy nanjary adiny malagasy zay musulmane sy ny non musulman ka tam'izay misy faty mihitsy tsy hevitsy maimbo ty Mazenga ty tam 76 zany ary mbola micommémorer io date io Komoro hatram'izao tsika miteny zao tam'ty toerana ty zany nandevenan'olo fosse commune olo zato ka am'izao fa fandalovanareo eto zao nareo amin'ny communication dia sady ministère en communication koa moa ny resaka mitanana ny resaky vakoka ndao fanome tanana miaraka ny vahoakany Mazenga hametraky tantara ty 2076 ty izy regny ny valaina natao béton sorana n'Andriamanitra aza nisy amin'ny béton ty fa raha tsy nisy amin'ny béton ty rava tanteraky tantara Madagasikara ty misy amin'ireo mponina izay manana avana milevina eny an-toerana no efa tsy nahita ny fazany avany tsony fa tototry ny fako sy efa nesoron'olona ny vato izay manambara ny fisian'ny fasana mangataka araka izany ireto mponina ireto ny mba handraisana fanapahan-kevitra faran'izay aingany sy andraisana antanana amin'ny famahana ny olana misy eny an-toerana izay ny zava-nisy teny amin'ny fasany mangatokana omaly ny fidinana ifotony nataon'ireo olona manana avana eny an-toerana fa mandray vahiny fotoana ny fampalalam-baovao amin'izao atoandro izao ary zareo avy ao amin'ny rodombe ny mpanohitra eto Madagasikara izay mitarika izay rodombe ny mpanohitra izay eto Mahajanga eto indrindra Andriamatoa Somadera izay anisan'ny mpitarika no rodombe ny mpanohitra eto Mahajanga sy Andriamatoa Renaud izay mikambana ao anatin'ny ity fikambanana ity miarabanareo tompoko tonga soa atao anatin'ny fotoana ny fampalalam-baovao miarahaba ny mpanolotra ary miarahaba ihany koa ny vahoakany Mahajanga tonga eto koa zahay satria nisy fanontaniananao tamin'ny farany teo hoe ahoana marina moa fandehana izy ity aiza ny toerana sisa ary anolotra ny valiteninay mahakasika an'izay ny rodobe ny mpanohitra zany araka ny resahana iny rodobe ny mpanohitra ho an'ny démocratie eto Madagasikara RMDM dia manana toerana zay atao hoe bureau ny fandraisana bureau de liaison io zany dia eo amin'ny espace Sadrou io espace Sadrou io dia raha makeny amin'ny lalan'ny fitimina atsika eo amin'ny pont fitima na bus izy atsika dia le mandeha mankany an-tanimasahatra iny misy fivarotana hazo iny vao miala amin'ny pont io misy fivarotan-kazo ohatrany andeha ho any an-tanimasahatra dia eo amin'le fivarotan-kazo misy trano ao ny bureau-ny fifandraisana raha be dia be ny olona efa niantso tena hoe mitady inona ny tokony atao dia aza misalasala manatona amin'ny toerana io ao amin'ny bureau misy mandray zany ao amin'izay fotoana indrindrandrindra manomboka amin'ny antoandro zay zany ny mahakasika an'iny dia mahakasika ny bureau zay tonga eto moa zahay zany
ny atokavanay eto a dia mahita ny zava-misy eto atapy-tanànany Mahajanga. Zay le resahako farany teo hoe ty fitondrana teo a de manahirana satria ohatran'ny fitondrana maniry ny hijalin'ny vahoaka. Tafiditra anatin'izany a ny fomba fanaovana ny tosika fameno. Manara-maso zahay amin'ny maha mpanotra zay de iaraha mahita ny zavatra am'izay tokoa tam'ireny a. Fa be dia be ny torana teny afifio tao amin'ny stady iaraha mahita eny Ankalamanjana eny ny olona tsy tamposaina de tsisy lamina mihitsy ve avy amin'ny fitondrana ny andaminana zavatra ohatrany eny. Efa taty afara zay vao nahita vahaolana kelikely fa efa be dia be ny narary a naratra. Ary tsy io fotsiny a, io tosika famely lasa tosika famono. Ohatrany hoe entina hifamonona amintsika samy malagasy. Tsisy tsony le hoe fameno amin'ny tsy fisina fa ohatrany hoe famonona, ohatran'ny finaritra mihitsy le fitondrana ty mahita le olona mitotototo miazakazaka mijery an'izay. Tsy eo fotsiny iarahantsika mahita koa ny zava-misy eto tanàna de efa tsy vitany vao eo antsika mahita ny zavatra natrena teny Mangatoka. Ya, ankoatran'izay mbola maro ny olona tsy mahafantatra inona marina moa zany tena anjara asanareo mivondrana ao anatin'ny rodomben'ny mpanohatra fa indrindra ho antsika eto atapy-tanàna ny Mahajanga. Ny anjara asan'ny rodomben'ny mpanohatra mbola ndray Andriamatoa Renao baka eo anjara asan'ny rodomben'ny mpanohatra amin'ny maha-mpanohatra zay a manao fanitsina amin'izay mitondra eo. Zay ao anatin'ny lalam-panorenana io a ary zay ny ijoroany ny mpanohatra. Efa tsisy fanaran-dalàna tsony amin'izao fotoana zao araka ny hitantsika ary mahatonga fijalian'ny vahoaka io a de manao fanitsina an'izay. Zay ny tena asan'ny mpanohatra. Tsy manototra fahatany hoe satria misy ny eritreritra hoe aka-toerana zao zavatra ataon'ny mpitondra amin'izao fotoana efa tsisy manara-dalàna. Iarahantsika mahita ny zavatra mandalo ao amin'ny parkage. Iarahantsika mahita io a. De rehefa nanontany za androany gaga za ka izy ty zany a tsisy araka ny cahier des charges ny zavatra miseho fa tonga de totonombobory. Ya, azafady manapaka ny teninao Andriamatoa Somadera mbola hoisy ny fotoana iresantsika misy kokoa ao anatin'ny fandarana manokana mikasika an'izay atoko-panohatra zay fa mentsika fitenenana aloha. Andriamatoa Renao, inona no azonao ambara mikasika nyty rodomben'ny mpanohatra ianao no anisan'ny resy lahatra ao anatin'ny fikambanana amin'izao fotoana izao. Ya, misaotra betsaka ny mpanolotra vaovao. Faharoa manaraka an'izay moa miarahaba antsika any an-tokantrano manaraka le vaovao Matsana ty. Ny teny moa zany halaniam-pagnahy. Zay mahatonga olo raiky tafiteny noho ny zavatra misy, zavatra hitany masony na zavatra hen'ny sofiny mahatonga azy boko tafiteny. Raha mandalo amin'ny tanànantsika Majunga aty eto efa mampiteny mona zany. Ino ma le mampiteny mona? Satria ohatra zao io resaka tosika fameno araka tenin'ny président eo efa tany amin'ny mois de mars tsika fa nataon'ny corona zany nahitany tsy fahita de anisany distrika nitondra tserany ainy zany ty Majunga ainy ty tsika tsy teny distrika hafa nefany hatreto mbola tsy mazava amin'ny vahoakan'ny Majunga zao hoe karazana fanampiana karakory ma ho azony vahoakan'ny Majunga. Tsy maintsy miteny zany rodomben'ny mpanohatra manoloana an'izay zavatra zay hoe ataovinareo tsara ry mpitondra fanjakana fa manara-maso zahay. Indrindra fa montant le vola azo. Mbola tokony misy distrika tsy azo anjarany ve am'izao mars, avril, mai, juin, juillet ou septembre fa ho tampotra mbola misy distrika tsy mahazo ny anjarany. Tsy adiny anjaran'olo hafa fa mba le fasonareo am'izay anjarany ny Majunga ho hita hoe ino marina mba anjarany Majunga satria nanaraka fepetra, nanaraka an'ireny didi-folo naboaka reny jusqu'à zao mbola manaraka fepetra ny bajaj sy ny bus ary mbola manaraka fepetra mandeha ao amin'ny stady miala avy any an-tany malandy andeha ao amin'ny stady tsy andeha angalan'le tosika
tosika famonina izy teo le terme mandeha am'izao ka mba tegna mangataka aminareo mpitondra fanjakagna sinon zany tsy hijanona mihitsy zany ny fanaraha-maso ny RMDM. Ya raha ny tokony ho izy dia efa tapitra ny 10 minitra zay nifanomezantsika teto fa omeko segondra vitsivitsy anareo hampatsahivana ny olona ny toerana zay misy ny ivitoerana zay ahafahana manantona ho an'ny rodombe mpanohatra eto Mahajanga. Araka ny resahako teo espace sady roa miala eo amin'ny bus misy fivarotan-kazo ohatra ny ho any an-tanimasaja misy trano eo ao ny bureau zany ahafahantsika mifandray ny farany dia apetrakay etona fa ahoaka ny mpitondra anaraka ny lalàna fa aza taomina amin'ny tsy fanaran-dalàna ny vahoaka satria amaly anareo amin'ny tsy fanaran-dalàna. Ya ho antsika rehetra ny tokantrano any ry zareo izay mpitarika ny rodombe ny mpanohatra ho any amin'ny demokrasia eto Madagasikara no vahintsika tato anatin'ny fotoana ny fampahalalam-baovao nahitantsika ny filoha regionaly Andriamatoa Somadera eto ihany koa Andriamatoa Renaud zay anisan'ny mpikambana mavitrika ao anatiny ity rodombe ny mpanohatra eto Mahajanga ity. Mankasitraka anareo no misafidy hatrany ny radio telenakay. Misy ny filazana zay voaraintsika amin'izao fotoana izao ho arahantsika vetivety azy. AFTP, Atelier de formation technique et professionnelle. Misokatra ho antsika rehetra manomboka izao ny fisoratana anarana ho an'ny mpianatra vaovao ao amin'ny AFTP amin'ny ireto taranjam-piofanana manaraka ireto: mécanique auto, électromécanique, ouvrage métallique, formation soudeur, informatique, formation des techniciens polyvalents en génie industriel, secrétariat, comptabilité, pâtisserie, cuisine. Vonjevonjeo ary fa voafetra ny toerana. Adresse AFTP, bâtiment de la Chambre de commerce et d'industrie, eo akaikin'ny Brown Police Mangarivotra. Raha mila fanazavana fanampiny, antsoy ny laharana tarby 034 68 021 55. Avis de recrutement. Dans le cadre de sa restructuration, le Bianco lance un appel à candidature nationale pour 48 postes vacants. Les candidats intéressés sont priés de consulter l'affichage au bureau du Bianco, de visiter le site web www.bianco.mg.org ou la page Facebook Bianco Mahajanga. Les dossiers de candidature sont impérativement envoyés à la fois en version physique et en version numérique au plus tard le 2 octobre 2020 avant 12 heures. Le non-respect des formalités et le manque des pièces requises entraînent l'irrecevabilité des dossiers. La direction. Filazana alika very ilazana isika izay mety nahita ity alika kely ity atsoina hoe kandi izay tsy hita nanomboka ny faefatra amby 20 volana septambra 2024 ary lasa teo. Iangaviana ianao mba iantso ny 034 17 547 25 na anatra azy ao amin'ny Darian's Beauty Bois Sacré. Sotra tompoko. Filazana zavatra very ilazana ianao izay mahita sakodo miloko manga carreau gris izay adiny tao anatina bajaj tamin'ny 17 volana Jolay lasa teo. Izao avy ny zavatra tao anatin'io sac io: classeur mainty misy atota taratasy toy ny sécurité de base, carte de visite, fascicule, carnet caisse d'épargne telo, taratasy momba ny CNAPS. Marina fa amin'ny anarany Ratsimba-Zafy Marcel avokoa ireo taratasy ireo. Koa iangaviana ianao izay mahita izany mba hanatra azy aty amin'ny RTN na iantso ny laharana 032 26 902 70 034 32 356 74. Aza misalasala fa omena valisoa ianao ary tsy misy ny arakaraka. Misaotra tompoko. Betsaka ny loko vokany eto Madagasikara fa ny peinture marque Safira sady gamme no tsara. Ao amin'ny Kenkeliso dia ahitanao peinture à l'huile misy natao hoe prime huile. Ahitanao boîte de 1 kg, 3 kg, 18 kg. Misy ihany koa ny first wheel. Misy loko maro isafidiananao. Zay ahitanao boîte de 1 kg, 3 kg, 18 kg. Tsy adinontsika ny anti-rouille
marque Safira ahitanao boîte de 1 kg, 3 kg, 18 kg. Ireo de loko vokarin'ny Quincaillerie ho antsika sady marque Safira. Mazotoa mividy sy mampiasa ary io. Quincaillerie, le plaisir de construire. Babe. Misy ny filazana izay voaray eto am-pelantanana amin'izao fotoana izao. Filazana ilazana sika rehetra amin'ny faritry ny Soalala sy ny manodidina tony eny amin'ny Tevamena, Andranolava, ihany koa ny faritry ny Marolika sy ny manodidina. Fa misy ny tovolahy izay mitondra ny anarana hoe Ronaldo izay araiky amin'ny 20 taona, manao akanjo mafana, misy débardeur ao anatiny sy manao sorta mainty. Ity olona ity marihana fa lava ny volombavany sy ny volony izay antsoina hoe afro. I olona io dia dobo teny amin'ny rano ny vavany Soalala ny alakamisy fa 24 ny volana septambra lasa teo iny. Koa iangaviana antsika rehetra izay mety mahita ity olona ity izay mitondra ny anarana Ronaldo izay manana ny volo lava sy ny volombava lava ity. Antsoa avy hatrany ary ny lalan'ny telefônina 032 68 895 47 na 032 97 024 43. Misaotra tompoko, misaotra amin'ny fiara-miasa. Toizantsika ny fotoanan'ny fampahalalam-baovao, ny tontolon'ny fanomanana ny fifidianana, miatrika fiofanana ireo rehetra mikambana ao anatin'ny SRNV atao anatin'ny distrika ny Mahajanga voalohany sy ny distrika ny Mahajanga faharoa eny amin'ny bloc administratif eto Mahajanga no anaovana ny fiofanana tamin'ity andro ny zoma 15 ny volana septambra ity. Teny toerana Judith Rachel Rakotovao. Efa miditra amin'ny fiomanana ny fanatanterahana ny fifidianana ho an'ireo mpikambana eo anivon'ny loholon'ny Madagasikara amin'ny 12 desambra izao ny sioni na ny voamera maleo tena misahana ny fifidianana amin'izao. Omena fiofanana avokoa ireo mpitanantsoratra ny filatsahakofidina sy ny rafitra mpanisa vato isaky ny renivohim-paritany manerana ny Madagasikara. Anisan'ny misitraka an'izany ny rafitra eto Mahajanga. Ho an'ny sioni voamera-pirenena mahaleo tena misahana ny fifidianana, zany fifidianana zany dia mila fanomanana ka amin'izao fotoana iresahantsika izao zany dia tanterahina manerana ny Madagasikara aty amin'ny renivohim-paritany ny fanofanana ny ao amin'ny OVEC na ilay rafitra mpandray sy mpandrakitra antsoratra ny antontataratasy firotsahakofidina sy ny SRMV na ny sampana mpanisa vato ho amin'izay fifidianana amin'ny 12 ny volana desambra ho avy zao zay. Raha ny tety andro zay navoaka ny didim-panjakana noraisina teo amin'ny filan-kevitry ny gouvernement dia ny 24 ny volana septambra ho avy zao no misokatra ny fandraisana ny antontataratasy firotsahakofidina. Dikan'izay dia tsy maintsy tafapetraka aty anivon'ny faritany ny OVEC ary tsy maintsy mahazo ny fanofanana ireo le mpikambana ao amin'ny OVEC mba hiodinana zany rafitra zany araka ny tokony ho izy. Ny 12 septambra izao no isokatra ny fametrahana ny antontataratasy filatsahakofidina ho anisan'ireo mpikambana oloholon'ny Madagasikara ireo ho an'izay maniry ho kandida amin'izany ary manana 12 andro izy ireo. Ny kandida amin'ny fifidianana zay oloholon'ny Madagasikara araka ny tantaratra moa ao amin'ny ridzatenin-dalàna antsika dia eo zany tsy maintsy olona mizaka ny zom-pirenena malagasy dia 70 taona no mihoatra, tsy maintsy feno 70 taona zany ny kandida amin'ny fifidianana zay oloholon'ny Madagasikara. Misoratra anatin'ny listim-pifidianana amina fokontany anankiray zany atao anatin'ny firenena dia olona mizaka ny zo isam-batan'olona sy ny zo ara-politika mbola tsy nisazy ary namoahany didy
mpitsarana ny sakana tsy fahafahana mirotsaka amin'izay ilay fifidianan'izay dia eo moa zany ny momba ny fandoavana ny hetra sy ny aba isan-karazany dia tokony nahavitan'izany na efa tato anatin'ny telo taona farany. Eto amin'ny efitrano fivoriana bloc administratif Ampisikina no anatanterana ny fiofanana ho an'ireo rafitra roa samihafa misahana ny fifidianana eto Mahajanga ireo amin'ity tontolo andro ny zoma fa 15 septambra 2024 ity. Amin'ny faraika ambin'ny folo ny volana desambra ho avy izao no vinavinaina hanaovana ny fifidianana loholona eto Madagasikara fa tsy ny olom-pirenena rehetra no afaka mandray anjara amin'izay fifidianana izay fa ireo olona sokajiana ho mpifidy vaventy ao anatin'ny fifidianana fa tsy maintsy manaraka ny antanan-tohatra sy ny lamina toy ny fifidianana rehetra anefa ny fifidianana ny olona eto Madagasikara. Ho arahantsika ny fanampanazavana iarahantsika amin'ny Judith Rachel Rakotovao. Ireo mpifidy vaventy na grands électeurs no mandray anjara amin'ny fifidianana ho mpikambana ao amin'ny loholon'ny Madagasikara dia ireo ben'ny tanàna sy ny mpanolontsaina munisipaly. Efa misy ny fepetra ho raisin'ny CENI momba azy ireo ahafahana manatanteraka an'izany. Ny 12 desambra 2024 no anatanterahana any fifidianana mpikambana eo anivon'ny loholon'ny Madagasikara io. Ny antsointsika zany hoe mpifidy vaventy grands électeurs amin'ny fifidianana loholon'ny Madagasikara araka ny voasoratra ao anatin'ny didim-panjakana noraisina teo anivon'ny gouvernement dia ny ben'ny tanàna sy ny mpanolontsaina ny tanàna reo zany no andrafitra ny ao anatin'ny listre ny mpifidy vaventy. Ny CENI moa zany amin'izao fotoana izao dia efa manangona ny didy mpitsarana navoaka ny fitsarana misahana ny ady amin'ny fanjakana raha namoaka ny voka-pifidianana tamin'ny fifidianana teny anivon'ny commune. Eo ihany koa ny didy fandravana na ny didy zay avoaka ny ao amin'ny filakevim-panjakana zay mbola mikirakira sy mitsara reo le atao tantaratasy fangatahana didy fandravana eny amin'ny filakevim-panjakana amin'izao fotoana izao. Tahaka ny fifidianana rehetra ny fifidianana n'ireo mpikambana oloholon'ny Madagasikara. Manomboka amin'ny fametrahana ny antota taratasy filatsahako fidiana sy ny famoahana ny listra ireo kandida. Misy koa ny fampelezan-kevitra mialohan'ny daty ny 12 desambra 2024. Izay no kasika ny fifidianana loholona eto Madagasikara fa nisokatra nanomboka tamin'ity androany ity ny tranombarotra Aigle d'Or eto Mahajanga eny ampitany toby fiantsonana regionaly no misy ity Aigle d'Or ity. Tomefiolona ny teny toerana nanomboka tamin'ny 5 ora maraina tanoany anisan'ny malina ny ponina eto Mahajanga ny zavabita ny Aigle d'Or. Hoaratsika ny fanampanazavana. Tomefiolona nanao tohy vakany ireo ponina eto taptanàna ny Mahajanga nanjifa ny vita malagasy izay tranombarotra vaovao nitsangana eny ampitany toby fiantsonana regionaly eto Mahajanga. Raha ny fifampiresahana natao tamin'ireo ponina sy vahoaka nanjifa ny vita malagasy ny Aigle d'Or dia noho ny fananany endrika tsara sy mateza no nasarika izy ireo anjifa ny vita malagasy Aigle d'Or. Ividy Aigle d'Or ny anakisy kiraro ny akisy izy mateza mafy sady vela ianao le mba fihenam-bidy mba tonga avy mba anjifa mba manentana antsika eto Mahajanga mba hividy ny vita malagasy fa io mafy qualité tsara sady tsy le hoe izy mora foana zany lesaka izany aty fa izy efa qualité tsara raha amizay dia raha tonga ny hividy anazy. Manasa anareo Mahajanga jiaby mba hividy Aigle d'Or fa Aigle d'Or tsara. Misokatra manomboka izao ny tranombarotra Aigle d'Or eny ampitany toby fiantsonana regionaly eto Mahajanga ary misokatra ho an'ny rehetra. Misokatra androany ny magasin vaovao Aigle d'Or eto Analakely Ambovoalanana faly zahay mandray anareo ponina rehetrarehetra misy tolotra goavana hatramin'ny telopolo isan-jato ny fihenam-bidy omenay anareo dia manasa antsika ho tonga marobe atao Ambovoalanana apita amin'ny parcage régional le izy manomboka androany dia ity zany zao ny magasin
aigle d'or tokana eto Mahajanga efa nisy anankiroa efa nazavainay ihany fa tianay ho atambatra amin'ny toerana anay ny aigle d'or dia lehibehibe kokoa le toerana amin'ny endriny vaovao ary misy ny kiraro rehetra izay tadiavinareo ny gamme complet. Ny tombony dia avy hatrany dia ampahafantariko anareo ny kiraro aigle d'or dia kiraro vita amin'ny hoditra 100 mamela ianao hijery kely an'le etikety raha azontsika alaina sary le etikety dia soratana eo mihitsy hoe 100 hoditra. Ny hoditra dia avy eto Madagasikara ihany ary traitena na fabrikena zany hoe ho karakaraina eto Madagasikara ihany ao Anjeva raha efa nandalo tao Anjeva ianao ao ny fikarakarana ny hoditra. Ankoatran'izay mahoditra 100 azy mateza tokoa mateza ary mety ho leo indray ary tsika rehefa manao azy isan'andro hoe aleo sombaina hividy modely vaovao hafa indray. Amin'izao fisokafan'izao ankoatra ny tolotra izay mahazo fihenam-bidy 300 dia misy tombola raha azontsika alaina sary misy tombola goavana karakarainay amin'izao mandrindra izao fisokafan'izao loka voalohany efa hitantsika ao amin'ny afisy io ray tapitrisa ariary, loka faharoa dia ny 10 ariary ary misy bon d'achat maromaro izay hozarainay amintsika mpanjifa ihany koa zany rehefa avy mividy kiraro anankiray ianao dia mameno ilay ticket tapakila iny dia arotsaka ao anaty urne na ny vata fanaovana fisarihana dia misaotra antsika sahady ho an'izay efa tsindrin-doana hitsidika ny magasin vaovao eto Mahajanga aigle d'or vita malagasy marika efa ela dia ela tokoa ary iritsika mba haharitra ela dia ela zany marika malagasy zany. Nanomboka tamin'ny 10 ora maraina no efa tome fiolona ny teny amin'ity faritry ny tranombarotra aigle d'or ity nanjifa ary nividy ho an'ny fianakaviany. Manomboka izao dia misokatra ho an'ny rehetra ity tranombarotra ity amin'ny vidiny mirary sady mora ary sahaza ho an'ny rehetra. Izay ny zava-nisy teny amin'ny tranombarotra aigle d'or eto Mahajanga pitany tompo fiantsonana regionaly eto Mahajanga ary ny ariva io mbola mitohy ny promotion izay misy ny fihenam-bidy hatramin'ny 300 isanjato be izao. Mandray vahiny ny fotoanany fampahalalam-baovao ry zareo avy ao amin'ny KB 8e izay vehivavy manetsiketsika ireo vehivavy eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga eto ihany koa ny filohan'ny fikambanany KB 8e madame Saoly sy madame Claudine izay ifampiresaka amin'ny vantana ho antsika rehetra any tokantrano any. Miarahaba anareo tompoko. Miarahaba. Elaela tsy eno izay ny fikambanany KB 8e eto Mahajanga efa maro ihany koa no mametra-panontaniana ny tokantrano any ahoana ny mikasika ny ity fikambanam-behivavy ity. Misaotra betsaka amin'ny fitenenana ny analan'izay sosinareo antsika mianakavy zay zany zahay hoe aiza ny KB 8e tsy hita mihitsy hatramin'izao no fantatra antsika ihany zay aretina nandalo tamintsika zay dia zao moa vao afaka mba mitsotsotra kely atsika na dia hoe mbola tena tsy afaka tanteraka dia mirary sahady atsika rehetra ny tokantrano raha zay tratranay eo ampisakafoanana mba azotomana. Ny KB 8e moa rehefa anao zavatra ohatra zao dia tsy maintsy mampilaza antsika mianakavy satria tsika betsaka dia raha zany betsaka zany tsy vitany atao an-telefôna fa tsy maintsy miakatra plateau mampilaza aminareo anao assemblée générale atsika rapitso raha sabotsy 20 ny volana septambra amin'ny 3 ora tolakandro ao amin'ny tranobe ny kolotsaina ao maison de la culture zany mba samy fampilaza amin'ny namatsika indrindra nareo filohan'ny fikambanam-behivavy any anaty fokotany 20 any ary tsy adonina koa nareo any ambovon-dramanesy any azadino andeso reo jiaby ambalakidy ndraiky raha tongava maray amin'ny 3 atsika eo anoloranay ny programme anasa sy reo bureau ntsika vaovao andrafitra an'ity KB 8e vaovao ity dia mankasitraka. Eto ihany koa madame Claudine anisan'ny mpikambana mavitrika ao anatin'ity KB 8e ity inona no azonao ambara ao anatin'ny izay rapitso no misy ny fivoriana zay ho atao. Misaotra ny Wilina ny fitenenana mifaly miarahaba atsika rehetra izay mijery ny vaovao ato amin'ny RTN. Manontany manateo hoe inona ny zavatra ho ataonay KB 8e rapitso
asabotsy araka ny tenenin'ny président teo hoe famorina ny fikambanam-bayaviny i fikambanam-bayavy jiaby eto Majunga hivory zany zahay hanolotra ny bureau vaovao zay hitondra ny KBUTM mandritra ny 3 taona famorina zay filohan'ny fikambanana jiaby de ho tonga zany amin'io rapitso io iseho télé zany atsika ny filohan'ny fikambanana jiaby zany mbangavinay ho tonga ny any amin'ny fokotany ny fikambanana ara-poko ny any amin'ny fiangonana misy fikambanam-bayavy jiaby zany toerana zany ka iangaviana zany atsika sambo tonga ary amin'ny maison zany amaray hiatrika zay fivorimbe zany sady anloragna atsika reo ray aman-drenitsika manana renim-piasa zany zahay eto Majunga de anolotra ire bureau reo sy le mpikambana jiaby eto Majunga ireo ray aman-drenina ireo azo atao tambaka tompoky ny tsy fananana récépissé satria zany tamin'ny fifidianana zay manana récépissé ihany no afaka mandeha mifidy fa mity ny olona jiaby mikamba ny filohan'ny mpikambanana jiaby eto Majunga zany entanigny ho tonga jiaby aroy amin'ny maison ry zany hiatrika zay fivoriana zay fa zava-dehibe ny donina ny mikasika programme nasan'ny présidentintsika koa zany ny zavatra resahany ao sotra to ya soratsika madame Claudine fa iverina atsika amin'ny filohan'ny fikambanana misy ireo olona zay mbola tsy ariny nikambana tao anatin'ny ity KBUTM ity afaka tonga ve izy ireo manatanteraka ny fifidianana sy manolotra olona ilatsaka ao anatin'izay fifidianana zay ya tsara fipetraka mihitsy zay fanontaniana zay satria saika adino raha tsy anao nampatsiahy ny anareo mpikambana rehetra hatramin'izay maro anareo fantatra koa ny emotra nitsokan-daharana mihitsy aza raha ny tena izy na tsy na tamin'ny fitondrasana teo aloha ngamba tsy haiko na inona nampihemotra anareo fa zao ny zavatra teneniko aminareo amin'izao hoe tongava anareo jiaby any anareo zay nieritreritra zavatra hafahafa tany hoe tsy mandeha io na tsy mandeha amin'ny laoniny io tamin'izany fotoana zany anao fanovana ny atongavana eto anao zavatra tsara ampandroso atsika ny atongavana eto dia kan'izay mametoky anareo sahady zay fa zay bureau vaovao fa hanao an'izay fitondrasana mangarahara zay indrindra moa amin'ny fitantanana arabola zay tena nanatsika eritreritra hafa mihitsy tamin'izay fitondrana mandeha lasa jiaby zay koa de mampanantenanareo ary zahay fa anao fitantanana mangarahara amintsika mianakavy isaky ny 3 volana de tsy maintsy manome zay hoe reto ny ana kontombolatsika ato anatin'ny KBUTM de ny manarak'izay ny tiako afarina eto zany ho atsika zay rehetra nanatitra ny taratasy fikarakarana le statut mba hanatitra zany aingana de aingana fa ny première vague zao efa lasa de handray ny amin'ny semaine ambony io zany zareo zao handray an'io récépissé ndreo io vita ara-dalàna ara-panjakana ry zareo efa misy maromaro zareo any ka ho aroso zany amin'ny fotoana io tsika misabotsy rapitso zany anolorana andreo reto aby reo olona vita zay statut zay ya eto ihany koa madame Rasoa anisan'ny mpikambana mavitrika ihany koa efa maromaro ihany ny voalazany efa niteny teo hina no azonao anambarana sy ny azonao amenona ireo voalaza atato anatin'ny fotoana ny fampalalam-baovao ity misaotranao nanome fitenenana monsieur Willy zaho zany mpikambana ato amin'ny KBUTM ny azoko ambara sy aroso amin'ny namana jiaby de hoe manentana atsika iaby fikambanam-behivavy any amin'ny toerana any misy moa ny manataratasy misy ny tsy manana taratasy araka an'le nitenen'ny namana teo tsy atao sakana zany fa mila mifamorivory atsika hifampidinika hoe ahoana ny handrindrantsika ny KBUTM ty zay zany zavatra harosonay ao entaninay reo de marioko eto zany fa folo zany no eretreretina ho tonga isaky ny mpikambana de ny geste barrière zany aza matahotra ianareo fa efa vita karakara jiaby zany tsisy atahorana efa misy gel eo ambavahady de ny présidentin'ny fikambanana zany ezahana mba ho tonga miaraka an'ireo olona folo zay misy ao aminy saotra to eny ary tapitra ny fotoanan'izay niarantsika teto fa ny ora zay hatongavana eny amin'ny assemblée zay atao androany rapitso ya ny ora moa zany amin'ny 3 ora tsy diso zany tokony efa manomboka atsika satria ny fotoana moa manampetra ihany de tsy afaka ivalapatra loatra atsika ao amin'ny maison de la culture io fa amin'ny roa sasany zay manomboka mampiditra
dia amin'ny telo tsy maintsy manomboka zany ny famelabelara-kevitra atsika dia amin'izay zany tonga dia miroso amin'ny programme zay efa nieritreretina ho aroso amin'ny fotoana io dia mitongava loloha mba ialan'ny fikorontana eo ampidirana mba fa mahazo place tsara anao sy ny ekipanao raha misy moa zay manana fanamina tianao fianamina complet zareo ho tonga ary vao maika deraina izy ary mahafinaritra zay hoe reno ny ekipany avy ao Mahavoky reno ny ekipany avy ao Tsaramaroso fa mahafinaritra be zany fa dia zay no irarianay ny fahatongavan'ireo rehetrarehetra aza misalasala hoe mbola tsy anaty fikambanana za dia tsy teo tongava foana na misy taratasy na tsisy taratasy tongava jiaby io ka be 8e io tsy ny anay raiky tsy ny an'olo raiky fa ny antsika jiabijiaby vaiavy amin'ny tanàna Majunga aty. Ya isaorantsika filohan'ny fikambanana kabe 8e Ramatoa Hosaoly eto ihany koa Ramatoa Rasoa sy Claudine zay ihany fampiresaka tamintsika teto tato anatin'ny fotoana ny fampahalalam-baovao mankasitraka anareo no misafidy hatrany ny fotoana ny fampahalalam-baovao. Atoizantsika ny vaovao fa melohan'izay averina vakina amintsika indray ny filazana zay voaray eto am-pelantanana. AFTP, Atelier de formation technique et professionnelle. Misokatra ho antsika rehetra manomboka izao ny fisoratana anarana ho an'ny mpianatra vaovao ao amin'ny AFTP amin'ny ireto taranjam-piofanana manaraka ireto: mécanique auto, électromécanique, ouvrage métallique, formation soudeur, informatique, formation des techniciens polyvalents en génie industriel, secrétariat, comptabilité, pâtisserie, cuisine. Vonjevonjeo ary fa voafetra ny toerana. Adresse AFTP, bâtiment de la Chambre de commerce et d'industrie, eo akaikin'ny Brown Police Mangarivotra. Raha mila fanazavana fanampiny, antsoy ny laharana tarby 034 68 021 55. Avis de recrutement. Dans le cadre de sa restructuration, le Bianco lance un appel à candidature nationale pour 48 postes vacants. Les candidats intéressés sont priés de consulter l'affichage au bureau du Bianco, de visiter le site web www.bianco.mg.org ou la page Facebook Bianco Mahajang. Les dossiers de candidature sont impérativement envoyés à la fois en version physique et en version numérique au plus tard le 2 octobre 2020 avant 12 heures. Le non-respect des formalités et le manque des pièces requises entraînent l'irrecevabilité des dossiers. La direction. Filazana alika very ilazana isika izay mety nahita ity alika kely ity antsoina hoe kandi izay tsy hita nanomboka ny 24 volana septambra 2020 ary lasa teo. Iangaviana ianao mba iantso ny 034 17 547 25 na anatra azy ao amin'ny Darian's Beauty Bois Sacré. Sotra tompoko. Filazana zavatra very ilazana ianao izay mahita sakodo miloko manga carreau gris izay adiny tao anatina bajaj tamin'ny 17 volana Jolay lasa teo. Izao avy ny zavatra tao anatin'io sac io: classeur mainty misy atota taratasy toy ny sécurité de base, carte de visite, fascicule, carnet caisse d'épargne telo, taratasy momba ny CNAPS. Marina fa amin'ny anarany Ratsimbazafy Marcel avokoa ireo taratasy ireo. Koa iangaviana ianao izay mahita izany mba hanatra azy aty amin'ny RTN na iantso ny laharana 032 26 902 70 034 32 356 74. Aza misalasala fa omena valisoa ianao ary tsy misy ny arakaraka. Misaotra tompoko. Milaloko aloila ve ianao? Miaraka amin'ny Micalac ny Orlac. Tanterao ny fanirinao, anaingo saina tsara ny ao an-tokantranonao. Ary koa ny asa momba ny loko sahaninao. Loko fampiasa anaty sy ivelan-trano, fampiratiana amin'ny rindrina. Ampiasao ny loko Micalac ny Orlac. Voafehy tanteraka ny kalitao miaraka amin'ny Orlac. Orlac, osez la qualité. Distributeur exclusif de la peinture Orlac. Fibasom, le prix, le choix, la qualité.
averinantsika vakina indray ny filazana ilazana sika rehetra zay eny amin'ny faritry ny Soalala sy ny manodidina eny amin'ny Tevamena Andranolava Maroalika sy ny manodidina fa misy tovolahy antsoina hoe Ronaldo araiky amin'ny 20 taona manao akanjo mafana misy débardeur ao anatiny ary ihany koa manao sorta mainty somary bebe volo sy be volombava antsoina hoe afro izay volo lava izany tsara marihana fa dobo teo amin'ny vavan'ny Soalala ity olona ity ny fa 4 ny volana septambra lasa teo ko iangaviana ianareo zay mety mahita ity olona afro na lava volo sy lava volombava ity antsoa avy hatrany ary ny laran'ny telefôna 032 68 895 57 na 032 97 024 43 misaotra tompoko misaotra amin'ny fiaramiasa vahiny manaraka raisitsika ato anatin'ny fotoanany fampahalalam-baovao vahiny izay efa tsy zoviana amin'ny maro hitantsika eto Eric Sava sy Andriamatoa Arnaud les universités izay anisan'ny mpanakanto vao misongotra eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga hitondra zava-baovao ho antsika ao anatin'ity farany herinandro ity miarabanareo tonga soa ato anatin'ny fotoanany fampahalalam-baovao. Ia, voalohany indrindra moa miaraba ny vahoakan'ny Majunga tsy vaky volo ary mirary mba halany sakafo tsara amin'izao atoandro zao ary mirary fahasalamana ho antsika jiaby miaraba koa anareo ato amin'ny plateau-ny RTN miarabanao namana Willy. Elaela tsy hita elaela tsy eno Eric Sava manokana inona ny tsara ho fantatra hoentinao ho an'ny mponina Mahajanga satria isaka ny farany herinandro tahaka izao ny fahafantarana anao dia mizara hafaliana sy mizara tsikitsiky ihany koa ho an'ny mponina Mahajanga. Ia, voalohany moa mbola fisoarana ho an'ny vahoakan'ny Majunga tamin'ny zoma moa zay efa nanao fantatra antsika izy koa fa farany herinandro karanty ary matoa miakatra eto misetsika foana antsika satria anjarantsika ny mampifalifaly mampiravoravo ny vahoakan'ny Majunga ke androany farany herinandro dia efa fantatra antsika matoa moa miakatra eto efa misy zavatra fifaliana zany ho ataonay ka fantatra antsika ao amony misoma moa isaka farany herinandro sabotsy zoma karan'izao misetsika foana karakarainao cabaret en lève izy io nanasana ny groupe l'universitaire donc efa tsisy voina amintsika tsony zany groupe universitaire zany efa tsy mahafantatra izy koa eto Majunga zany. Ya idirantsika rehefa aveo resaka ambiance ho an'ny monsieur Arnaud fa anisan'ny afantarana ny Mahajanga ihany koa ireo tsakitsaky maro isan-karazany ahoana ihany koa ny atsika ny boisson zay omenareo ao amin'ny monisoma amin'ity androany ity. Ia, le boisson moa zany efa tsisy voina amintsika satria tsika tsy magnano midera vaty may mandy zay reo fa zavatra efa fantatra antsika boisson antsika ao toujours manitsy tsakitsaky efa tsy koraigny satria mbola tamin'ny zoma foana antsika karazany hoe première étape satria amin'ny déconfinement kelikely ity igny zany satatra voalohany izy tamin'le nesian'le corona zany voalohany antsika nanao cabaret fa fantapantatra antsika foana ahoana ny fisehoan-javatra atao fa afapo le olona fa eto ma mariko etona fa somary voafetra le ora anaovantsika le anaovanay le fety eo fa tsara zany mba tonga alohaloha zany antsika commence amin'ny 4 zay efa magnano balance amin'ny 10 antsika efa lasa atsika tsy afaka mihoatra n'le rafitra apetraka an'le mpitondram-panjakana hoe tsy maintsy manaja lera antsika ary tsy maintsy manaja le geste barrière amintsika moa malalaka afaka valampatra tsara anao ao satria voafetra le ora zay tsara zany antsika mba tonga alohaloha fa le resaka tsakitsaky toka jiaby efa mangatsika raha jiaby eo zany efa tsy zavatra tokony kianina tsony amindreo tsika amity zao io na zao anao efa mahazo efa mandeha lohalohany anao raha ohatra raha efa pare raha jiaby namana Willy. Ya eto ihany koa Arnaud mpanakanto misolo tena ny groupe les universitaires izay anisan'ny mpanakanto malaza eto Mahajanga ahoana ny fahavononana ohatrohatrany ahoana zany ny ambiance omenareo any mponina Mahajanga amin'ity androany ity. Ia voalohany magnano mbalatsara antsika Majunga jiaby dia magnano mbalatsara anareo koa ato amin'ny RTN groupe les universitaires za masolo tegna avy eto Arnaud
donc atsika rivagny amin'ny misoma favognosagna maefa vognino ato e matoma tegna navety tegna agnatin'ny favognosagna tanteraka atsika donc agny amin'ny 17h00 atsika commence départ ary amin'ny misoma ary de ny raha tiako volagny zay mitongava loloha fa zay koa fa vostro zegny amiasinay zay tsisy mipindamina amin'ny lamozika satria élément-nay maro konka jiaby hoan'izay mpitendry zay eto zegny tsy eviny koa zay fa zay zegny interprétation zay tegna base aminay ao de groupe aminay ao zay maro hoe presque côté jiaby donc ambiance nintsika tomponay donc gomalasa legy zegny donc ambiance variation koa manantsika jiaby fo donc raha tiako volagny mavia bonheur dika zay nao 16h30 io anao fa tokony farifa koa fa 5h00 fa pile tsika donc jusqu'à lavalava 23h agny koa donc tsika mijano karaha zegny fanentanana farany ary hoary riksava ho an'ny mpijery atsika ia fanentanana moa atsika moa tsy ho maro resaka fa zavatra hitako Majunga tena mbola sahoko ambiance satria zavatra hitako azo tsy ampahitanana tamin'le zoma igny tsy ampy antsika io 10h jusqu'à 10h fa zay masoragna tonam-panjakagna efa niematra kely angambany izy koa tsy 10 zao efa 11h andravana angambany atsika tsy ampy ambiance atsika zay na tonga hoe androany misy de rapitsy koa nasina satria hitako atsika tena amin'ny ambiance atsika tsy ampy efa ela moa atsika anatin'ny 10 volana atsika zay enimbola angala enimbolana niboka antrano ke atsika zao mba manana fotoana kely araroto io fa tsy haitsika koa sanatrandresaka atsika tsy maniry le nandalo zay fa io mboka barondragnary raha jiaby araroto olo le kely fa azo atsika zao fa malalaka kely atsika zao mba sabe manaroarotra io tongava atsika jiaby ngambany feno tsara le fanentanana le ambiance moa efa nataon'Jean Arnaud tato feno iny tongava atsika jiaby tsakitsaky mahampy ary zay vonona andrainareo tsara sécurité moa mety gaga nareo fa aza gaga nareo mety mahita olona maro matanjaka itsangana varavara tsy andeha agnino reo igny fa iambigny antsika satria raha ohatra anao mihinana volanao zany tsy tsara tabatabaigna tsy tsara misy korontagna tsy tsara anao mihinana volanao voatabataba manao mipetraka an-tragno ao motonao voambigny tsara tobilinao voambigny tsara de zay nangala sécurité mihitsy zay misy eo amin'ny telo lary eo maro gabany jiaby matanjaka eo amin'ny 2 mètres eo angambany de mitongava moa atsika fa fantatra anareo androany moa l'universitaire groupe l'universitaire rapitso Justin Kabosy satria manaratsy tapaka foana koa nareo RTN satria rapitso zay mbola hiakatra eto raha ohatra nareo tsy manaraka RTN mety tsy maraka programme mon mission satria miara-miasa ankaiky aminay moa marina etona fa miara-miasa mankaiky aminay RTN de manara foana nareo fa tsy maintsy hitanareo foana programme mon mission rapitso tsika mbola ao koa simesime tongava maro atsika fa ao atsika mahita izy tsy maro resaka atsika misaotra betsaka avokany Majunga misaotra betsaka namana Willy ya isaorantsika Eric Savavy amin'ny Monsoma eo ihany koa Arnaud izay misolo tena ny groupe les universitaires eto Mahajanga mankasitraka anareo no ny vahiny tato anatin'ny fotoana ny fampalalam-baovao misaotra betsaka toizantsika ny vaovao hankatoko nyzao fidiran'ny mpianatra izao dia mitondra zava-baovao any mpon'ny Mahajanga ny tranombarotra mora prix ireo fitaovan-tsekoly fitaovam-pianarana ihany koa izay anisany efa nitadiavinao hatramin'ny izay hoalantsika ary ny fanampanazavana tonga indray izao ny fidiran'ny mpianatra tsy mamelan'ireo ray aman-dreny ho sahirana ny espace sy ny stand mora prix eto Mahajanga fa manolotra fitaovam-pianarana isan-karazany sady mora efa maro ireo afapo rehefa nividy fitaovam-pianarana teto amin'ny tranombarotra mora prix izy tena mora e ohatranay zao maka entana zay avy any Besalampy de maka entana atao amin'ny zareo mihitsy zay fa fahitana anazy aloha tena mamefena mividy an'le vahoaka eto Majunga mihitsy ny mora prix maro tsara ka maro afaka isafidianana tsara mihitsy na ny gourde na ny kitapo na ny trousse zany be da be afapo mihitsy raha ohatra ny anaka manokana aloha de afapo za de mirary mangataka atsika vahoaka Majunga zany mba hividy zavatra atao mora prix fa tena tsara sady mamefy enambidy ry zareo ato maro be mihitsy azo isafidianana de tongava maro mahazo cadeau anao raha mividy mihoatra ny 10 alina de mahazo cadeau surprise avy hatrany de mahazo loka ny mpanjifa mividy fitaovam-pianarana eto amin'ny mora prix aza ela fanapahan-kevitra ary fa maro ny arrivage amin'izao fotoana izao zay ato amin'ny espace mora prix sy ny stand mora prix dia manao an'ity
maroboba fitaovam-pianaran'ny mpianatra amin'ny vidiny tena mora sy tena mirary ity. Efa manomboka izy zao efa tonga ato daholo ny entana rehetrarehetra atao amin'ny espace Moraprix eto ampitan'ny fiangonana katolika Mahabibo eo amin'ny espace Moraprix eo Imanga akaiky ny hotelin'ny Madame Sabo eo amin'ny stand eo amin'ny Jeunesse Sport efa misy daholo ny entana rehetrarehetra na ny cartable na ny stylo na ny règle na ny équerre ny zavatra rehetrarehetra zany dia misy karazany maro be mihitsy ato azonao hisafidianana tsara mihitsy sady tsara ny manara-penitra no azo atao tsara ny vidiny tsy vitany hoe mividy entana amin'ny vidiny tena mirary sy tena mora ianao fa mbola mahazo koa ianao an'izay mividy entana mihoatra ny 10,000 ariary na 50,000 ariary dia omena cadeau surprise maimaim-poana tsy miandry fisarihana intsony ohatra ny mahazatra tsy miandry tsy omena tiketsony ianao fa tonga dia raisinao eo no eo ny cadeau surprise izay omenanao izay mividy entana ato amin'ny espace Moraprix sy ny stand Moraprix. Amin'izao zany ny tena misy ny entana rehetrarehetra mihitsy mbola complet tsara mihitsy fa rehefa tonga ny faraparany eo mety tsy hisy tsony ny sasany na mety ho lany satria hitantsika le fidin'le tany Chine dia mety ho vitsivitsy ny entana fa tsy ho maro be dia mangataka antsika zany mba ho tonga loloha zany zao raha mba te azo ny karazan'entana izay tena maro sy azo hisafidianana tsara. Izay zany dia anome fahafapo antsika rehetra misokatra manomboka amin'ny fitora maraina zay dia mikatona amin'ny fitora hariva tsy mihidy ny atoandro zany fa misokatra foana amin'ny lera zany raha ohatra ka miasa ianao na mbola misy zavatra ataonao hafa ka amin'iny fotoana amin'ny lera amin'ny atoandro iny ianao no te hijery ny fitaovam-pianarany zanakao dia tongava aty fa misokatra soamatsara zay vonina andray anao sy vonina anome fahafapo anao. Espace sy stand Moraprix eto manoloana ny Ekara Mahabibo sy eto amin'ny fokotanin'ny Manga ary eny amin'ny Jeunesse Sport eto Mahajanga. Vahiny manaraka raisitsika ato anatin'ny fotoanany fampalalam-baovao Mesie Fidy izay fantatry ny maro le baba izay no ahafantaran'ny maro azy izay anisan'ny mikarakara etsika maro samihafa hoentina mampifalifaly ny poniny Mahajanga amin'izao fotoana izao. Miaraba anao tompoko tonga soa ato anatin'ny fotoanany fampalalam-baovao. Ia, miaraba ny namanao Ilia dia miaraba ny teknisianina koa dia tsy adino miaraba antsika rehetra izay manaraka ny fotoanany fampalalam-baovao amin'ity atoandro ity raha ohatra moa ampisakafoanana ianareo dia mirary anareo azo tomana foana dia eo ampanarana ny tafatafa ny programme farany herinandro. Isaky ny farany herinandro tahaka izao dia misy ny etsika izay karakarainareo mba ao fanomezana ny fahafapo sy mba ho fialamboly ho an'ny poniny Mahajanga tao anatin'ny confinement fotoana lavalava izay aiza indray ary ny programme antsika amin'ity farany herinandro ity. Ia, ny bara le baba 2 moa zany ny iarahantsika mahafantatra fa eo amin'ny plaque Barday amin'ny fasiny Arembisy zany hoe betsaka ny olona manontany aiza mazio antsika koa fa mandeha bus mandeha bajaj dia mijanona amin'ny Arembisy amin'ny plaque Barday fanaovan'olona fahafantaran'olona azy dia eo apita eo na koa ex Baranjara zany hoe Baranjara teo aloha izy fa izy amin'izao moa zany efa le baba 2 izy koa mijery anareo zany mahita soratra bavata be zay anareo hoe le baba karaoké 2 ao zany misy ny snack bar le baba ka amin'ity farany herinandro ity ny fandaharam-potoana moa araka ny efa apodinay menime fa betsaka ny mbola tsy mahalala zany fa ny ao amin'le baba zany manomboka ny alarobia ny alakamisy sy ny zoma androany zany mamaraparana karaoké izahay zany hoe androany zany makasika ny karaoké amin'ity androany zoma ty manomboka amin'ny 3 ora foana ny karaoké ao aminay dia androany zany izy ferantsika hatramin'ny 21h zany hoe amin'ny 6 fa à partir ny amin'ny 6 kosa zany animation DJ zany misomantsika satria betsaka antsika le babe le ante le hira le fanao nelanelam-potoana reny zay anatin'ny sahokonay afaka fa mitohy koa karaoké fa nandroany ity zany izy faranantsika amin'ny 6 ny karaoké dia manomboka eo amin'izay zany atsika aza mitsangana ambony latabatra foana manomboka eo zany atsika dia mitohy ny ambiance afaka mandihy anao na mandihy sur place na mandeha mitsangana io tsisy be dize hitanao hoe mahafaka sahokonao zany ataonao ao satria zay moa ny tanjona itsika rehefa mivoavoaka dia mila manala azy. Rapitsy kosa efa haitsika tous les samedi atsika misy cabaret ao amin'le baba 2 zany
de kabarea ny miaraka amitsika rapitso dia sola mélodie eto zany de namanao ilia tena tsindriko manokana ho atsika zay tia kabare na tia ambiance na mbola tsara namonjy mihitsy ara de mitongava fa io nampitondrana anarana olobe misoma io rapitso satria tena ezahana zany manome satisfaction ho atsika avy any eo manodidina Sotema tsy ferana zany na avy aty amin'ny ville raha ohatra andeha hanatrika ny ambiance any ka manentana atsika zay ekipa fa nahita hoe ohatran'izany fomba fisomany sola mélodie zany ray aman-dreny la musique ray aman-dreny ny ambiance ngamba za tsy deravady mahay mandeha ny amin'ny sola tsony fa manentana atsika olobe amin'ny tanàna satria olobe misoma na de zany ara tsy sanatria hoe manilika ny namana fa zokobe koa ny mahazo mandeha mijery hoe karaha ty soman'olobe io satria mety hitataraintsika amin'ny zafintsika any tam'izay tamin'ny fotoan'androny karaha zany ambiance miaraka amin'ny olobe misoma io manentana atsika zany hoe ho tonga atsika amboaro dian'izao zany ny fotoana satria raha androany zany omaly moa zany navitany examen BEPC mino fa mbola hoenty mivoaka aloha ny ankizy androany hoentina mivoaka mitsangatsangana mibory fa amaray kosa natsika mikabare io de misoma atsika ndraiky ambiance jiaby dimanche anao afaka manao repos afaka mandeha l'église afaka manao gentianao atao sady mikarakara raha jiaby amin'ny fotoana feno de feno ny fanetanana sy ny filazanana izay etsika izay isaorananao nanaiky ny vahiny tato anatin'ny fotoana ny fampalalam-baovao amin'ny firiny afaka efa mandeha afaka misokatra izay abara le baba de izay anaty segondra vitsivitsy ia albara le baba le 2 aloha zany mazava ho azy fa manomboka ny amin'ny folo efa misokatra fa ny karaoke manomboka amin'ny 3 ora raha amin'ny fotoanan'ny kabare ndraiky kabaretsika mandeha bonera 16 heures fa décollage ny ambiance ya isaorantsika monsieur Fidy na le baba izay nitondra ny tsara fantatra ao anatin'izao rehetra izay mankasitraka anao ihany koa saotranjitra anaraka filazana vetivety aloha isika AFTP, atelier de formation technique et professionnelle. Nisokatra ho antsika rehetra manomboka izao ny fisoratana anarana ho an'ny mpianatra vaovao ao amin'ny AFTP amin'ny ireto taranjam-piofanana manaraka ireto: mécanique auto, électromécanique, ouvrage métallique, formation soudeur, informatique, formation des techniciens polyvalents en génie industriel, secrétariat, comptabilité, pâtisserie, cuisine. Vonjevonjeo ary fa voafetra ny toerana. Adresse: AFTP, bâtiment de la Chambre de commerce et d'industrie, eo akaikin'ny Brown Police Mangarivotra. Raha mila fanazavana fanampiny, antsoy ny laharana tarby 034 68 021 55. Avis de recrutement. Dans le cadre de sa restructuration, le Bianco lance un appel à candidature nationale pour 48 postes vacants. Les candidats intéressés sont priés de consulter l'affichage au bureau du Bianco, de visiter le site web www.bianco.mg.org ou la page Facebook Bianco Mahazang. Les dossiers de candidature sont impérativement envoyés à la fois en version physique et en version numérique au plus tard le 2 octobre 2020 avant 12 heures. Le non-respect des formalités et le manque des pièces requises entraînent l'irrecevabilité des dossiers. La direction. Filazana alika very ilazana isika izay mety nahita ity alika kely ity atsoina hoe Candy izay tsy hita nanomboka ny faefatra amby roapolo volana septambra roapolo sy roa arivo ary lasa teo. Iangaviana ianao mba hiantsony 034 17 547 25 na anatra azy ao amin'ny Darian's Beauty Bois Sacré. Sotra tompoko. Filazana zavatra very ilazana ianao izay mahita sakodo miloko manga carreau gris izay adiny tao anatina bajaj tamin'ny fafito amby folon'ny volana jolay lasa teo. Izao avy ny zavatra tao anatin'io sac io: classeur mainty misy atota taratasy toy ny sécurité de base, carte de visite, fascicule, carnet caisse d'épargne telo, taratasy momba ny knaps. Marina fa amin'ny anarany Ratsimba-Zafy Marcel avokoa ireo taratasy ireo. Koa iangaviana ianao izay mahita izany mba hanatra azy aty amin'ny RTN na iantso ny laharana 032 26 902 70
034 32 356 74 aza misalasala fa omena valosoa ianao ary tsy misy ny arakaraka misaotra tompoko. Filazana ilazana isika rehetra izay mety nahita ao anatin'ny fatry ny soalala sy ny manodidina toy ny tevamena, andrano lava, maro alika sy ny manodidina fa misy tovolahy kely antsoina hoe Ronaldo izay raiky amby 20 taona manao akanjo mafana, misy débardeur ao anatiny, manao sorta mainty sy lava volo ary ihany koa lava volombava. Tsara ny manamarika fa adobo teo amin'ny vavany Soalala ity tovolahy kely lava volo ity tamin'ny alakamisy fa 14 ny volana septambra lasa teo iny koa iangavianantsika rehetra izay mety mahita io tovolahy lava volo io mba hiantso mivantana ny laran téléphone 032 68 895 57 na 032 97 024 43. Misaotra tompoko, misaotra amin'ny fiara-miasa. Tapitra ny fotoanany fampalalam-baovao tamin'ity atoandro ity tompoko lahy sy tompoko vavy isaorako anao any tokantrano any nampiatrano anay sy nanongilatsofina anianao anay tato anatin'ny fotoanany fampalalam-baovao. Isaorana ihany koa ireo namana mpanao gazety sy ireo teknisiana niara-ny sala nahandro na masaka na fana nampita ny vaovao tamin'ity andro ny zoma ity. Mametraka ny veloma mandrapitafa ho antsika rehetra any tokantrano any efa manangasanga ao ambadika ao ny vaovao mikasika ny coronavirus. Veloma tompoko. Perfect Informatique, enceinte immeuble hôtel Akbar, vend des matériels informatiques, souris, clavier, imprimante, disque dur interne et externe, clé USB, câble réseau. Perfect Informatique vend des appareils informatiques, ordinateurs de bureau, écran et unité centrale, pièces détachées d'un appareil informatique, consommables informatiques, papier A4 et encre imprimante, dépannage et maintenance appareils informatiques. Contact 032 05 413 87 034 11 752 53, ouvert de 7h30 à midi, 14h30 à 17h30. Perfect Informatique, enceinte immeuble hôtel Akbar. Tena tsara ny tranonao ve ianao? Ny FDC eto tsara mandroso dia mivarotra karazana varavarana sy varavarakely vita amin'ny vitre. Misy ihany koa ny vitrine, vaisselier, ny pupitre, ny caisse ary ireo kojakoja maro isan-karazany izay ilainao an-tokantrano toy ny rideau, ny fahitalavitra sy ny jiro mandeha amin'ny herin'ny masoandro. Kotongava raha mitsidika ny FDC eto tsara mandroso eto akaiky ny paty à l'hôtel fa miandry anao izahay. Misy ny fianambidy 10 hatramin'ny 500 isanjato. Faradoboka cours CPE fidirana 3e vague ny 7 octobre 2024. Ho anao izay hanala ny fanadinana baccalauréat série ACD mitoy ny fisoratana anarana ao amin'ny EPP fiofio sy plaque barday Ambohimandamina. Efa azo alaina ihany koa ny convocation ho an'ny baccalauréat ao amin'ny EPP fiofio. Cours CPE nanolotra anao teo ny vaovao.